aminareo ny riavana ny famindram-po sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesoa tompontsika. Tony isa-taona dia tory-teny ankira iarahana amin'ny seha-pitezana ampy-fity ao amin'ny sampana fifoazana no anafarana antsika amin'ny fotoana tahaka izao. Ny tony-kira-panahy teo mialohan'ny tory-teny dia ny hoe ry fanahy masina midina anafana ary ampahery. Dia ny fanahy masina ampahery atsika ry havana. Ao amin'ny Salamo 7:20 no iombona antsika ka ny andininy voalohany mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Raha Jehovah manao ny trano dia miasa foana ny mpanao azy. Raha Jehovah miambina ny tanàna dia miaro-tory foana ny mpiambina. Aorenao amin'ny Tompo ny fianakaviana ka manaova trano miaraka aminy. Aorenao amin'ny Tompo ny fianakaviana manaova trano miaraka aminy. Ny trano driavana dia misy heviny anankitelo ao amin'ny soratra masina. Voalohany trano ka trano fivavahana. Ny faharoa trano ilazana ny ankonana sy ny manodidina ny ankonana izay monina ao ambanin'ny tafitrano anankiray. Ary ny fahatelo dia trano fonenana. Aorenao amin'ny Tompo ny fianakaviana manaova trano fivavahana. Manaova trano fivavahana mba ho fiangonana ny tokantranontsika tsiraray avy, mba ho trano fivavahana ny tokantranontsika isam-baravarana. Hoy ny ampy-fity fasatroko.
hanao ny tranontsika ho fanatanterana sitrapon'Andriamanitra isika ho trano fivavahana. Fa ny faharoa dia hanao trano miaraka amin'Andriamanitra ho trano fanabeazana isika. Ny trano milaza ny ankohonana, trano milaza fanabeazana toy ny fambolena ka ampaniriana mba hahavokatra zavamaniry anankiray. Ataovy trano fanabeazana ny tranontsika miara amin'ny Tompo mba ho trano fanabeazana ny tranontsika. Ho ny ampy fity ampy izay.
Aorenao amin'ny tompo ny fianakaviana ka atao vitrano fivavahana ny tokantranontsika. Aorenao amin'ny tompo ny fianakaviana ka atao vitrano fanabeazana ny tokantranontsika. Hevitra fahatelo, aorenao amin'ny tompo ny fianakaviana ka atao vitrano fonenana ny tokantranontsika. Indraindray dia tsy tamana ao tokantrano isika, mankaleo angamba ny vady ary mahasosotra ny zanaka, fa atao vitrano fonenana iraketany fonao ny tokantranontsika tsirairay avy. Hoy ny ampy vadiko tiako. Just
ao amin'ny tapany faharoa amin'izao andinitsolatra masin'izao dia misy manao hoe amin'ny anaran'ny tompo raha tsy Jehova miambina ny tanàna dia miaro torofoana ny mpiambina. Raha voarafitra ny trano dia tsy afaka hipetrapetraka ny mponina ao anatin'ny trano fa tsy maintsy miambina izy. Solomona dia tsy nampisaraka ny asany miaramila sy ny asa fanorenana ny tempoly izay nataony, fa raha vao hanomboka ny asa fanorenana ny tempoly izy dia nataony lahara-pahamehana ny fanaovana kale sentimiady, ny fanendrena amin'ny miaramila sy ny isantafika, izay vao nanendry ny mpanao tao-trano izy. Solomona manao zao Salamo 7:20 zao mampahatsiaro antsika fa ny trano voaorina dia mila fiambenana. Tsy hoe miasa ihany isika fa mivavaka indrindra koa, sady miasa isika no mivavaka, izany no tao-trano iarahana amin'Andriamanitra mba hiantohan'Andriamanitra ny filaminan'ny fianakaviana zato isan-jato, mba hiorina ao amin'ny tompony fianakaviana ka hiaina ampiadanana sy ampitoniana. Hony ambifity asa tsara, anao asa tsara.
fehezana ny afatra riavana. Raha miteny ny mpanao salamo manao hoe miasa foana ny mpanao ny trano raha Jehova no manao izany, dia tsarovy fa manana didy isika isa-tokantrano mba hanorina ny tranontsika ho trano fivavahana, mba hanorina ny tranontsika ho trano fanabeazana, mba hanorina ny tranontsika ho trano fonenana iraketan'ny fotsika miaraka amin'Andriamanitra. Ary ny faharoa, rehefa voaorina araka izany ny tranontsika dia miambena fa ny devoly fahavalontsika mierina tahaka ny liona mitady izay arapany. Miasa tsara ary mivavah ho an'ny tokantranontsika tsirairay avy. Aorena ao amin'ny Tompo ny fianakaviana. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.